Makasika izay raharaha izay hatrany nitafata amin'ny ministra ny fitsarana Ramatoa Noeline Ramanantena Somaly ny ambassadorny Allemagne miasa eto amintsika Andriamatoa Halt Gehrig anisany nodinina tao anatin'izany moa ny makasika ny raharaha Andriamatoa Marc Ravalomanana izay mahavorooroy an'Andriamatoa Jean-Marc Comba. Anao ny rehetra ahafana manafaingana ny raharaha momba ny Jean-Marc Comba ny fitondrana malagasy araka ny nambaran'ny ministry ny fitsarana Noeline Ramanantena Soa. Misy ny dingana tanterahan'ny fitsarana Antsiranana sy Antsirabe entina andalinana ny fanadihadiana ho ny ministra. Efa miezaka zao manao voaingana zao misy ny atao hoe commission rogatoire nalefa ny doyen des juges d'instruction Antsiranana ho an'ny juge d'instruction ny Antsirabe anoizana ny fianonan'ireo olona zay heverina hoe ovavolombelona mba hisiany ny ivoany fahamarinana amin'iny raharaha iny mba azahoatra zany hoe élément d'information bebe kokoa zany entina ahafana manapa-kevitra sy hoe amitana an'ilay fandininany raharaha. Manoloana ny fepetra raisy ny ministeran'ny fitsarana sy ny anafainganana ny fitsarana ny raharaha Jean-Marc Comba dia manana ny ambarany ny masivony Allemagne. J'ai l'impression que le cas de M. Comba, voilà, que le ministère fait tout ce qui est possible pour le traitement du dossier de M. Comba. Azo heverina arak'izany fa tsy ho ela no isian'ny fitsarana ny raharaha Jean-Marc Comba izay mpiambina ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana.